Gafanina riavana malala no iaravanantsika ny amin'izao alahady fahatelo manaraka ny pasika izao. Alahady ombonantsika ny fitondrana-bavaka ny asa eo anivon'ny to-pasa. Mipantona atrantsika ny lohahevitra manao hoe mampiona nino ny fanavotan'i Kristy. Andeha asika riavana tsangana ataontsika ny rafaneva ny Jehova.
izay olona noforonao no mahatsiaro fa tsy misy tahaka anao. Ianao ilay Andriamanitra mitoetra any amin'ny hafa ka nanome a Jesosy Kristy ho mpanavotra anay tsirairay avy. Ankehitriny dia feno saorana anao izahay, ny amin'ny hafahanay mivory eo an-tokantrano, ny amin'ny hafahanay miaina izao fivavahana ampitain-davitra izao. Saotra Jesosy ny amin'ny asanao mahagaga eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Tsy hainay toaina ny herinao, tsy takatra sainay ny fitondranao ny fiainanay, nefa ao anatin'izany rehetra izany dia tsapanay fa Andriamanitra mahagaga ianao. Ankehitriny ary Tompo mararo, mankalaza ny voninahitry ny anaranao izay, mitsaoka anao izay, mideranao izay, fa ianao ilay mendrika izany miaraka amin'ny Jesosy Kristy sy ny fanahy masina. Ko ankehitriny ary izay Tompo mararo, ataovy aty anatinay mandrakariva ny fahatsapana, ny fanatrianao eo amin'ny fiainanay manontolo. Ko atolotra ianao Tompo, ilay Andriamanitra be voninahitra, ilay Jesosy Kristy, ny fahefana sy ny voninahitra mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy ihany koa no hanaovanay izany vavaka izany. Amen. Aritrantsika isika ry havana, andeha ataontsika ny hira 420 ny andininy fahatelo. Ianao Andriamanitra no niasa mandrakariva eo amin'ny fiainanay. Ary ilay Jesosy Kristy ilay tomponay dia nitondra fiainana ho an'izao tontolo izao. Ankehitriny ary Tompo malala ao anatin'izao fivoriana izao dia mahatsiaro izahay fa te handray zava-tsoa aminao. Velomy ary izahay ary ataovy aty anatin'ilay mandrakariva ny fakamamina ny teninao Andriamanitra anay. Dia aoka izay mba ho volavolain'izany teninao izany, ary aina mandrakariva ny fahamarinana izay omenao ho fiainanay. Dia izao mandrakariva izay Tompo, anao ny sitraponao, ary aoka ny teny izay horenesinay anjary anisy fahariana vaovao ao an-tokantranonay, eo amin'ny fiarahamonina ary amin'ny fiainanay manontolo. Ho an'ny fanahy masinao ny ho aminay mandrakariva, ahatsapanay fa Andriamanitra tsara ianao, maniry midianay ary mitarika anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no angatahana izany vavaka izany. Amen. Iaraka masy ny teny soratra masina isika ry havana. Araka ny mahazatra eto amin'ny fitandremana sotro fitiavana, dia ny Baiboly dika teny ambonana no amakiana ny teny isaky ny alahady farany amin'ny volana. Ho fampatsahivana fa antombavaky Jesosy Kristy sy ho mariky ny fiangonan'ny kristianina izany. Andiary vakitsika ny soratra masina, ny fanekena taloha hitantsika ao amin'ny boky Lohabolana. Lohabolana 2:20, ny 2:4 ka hatramin'ny 1:10. Lohabolana 2:20, ny 2:4 ka hatramin'ny 1:10. Fanekena vaovao hitantsika ao amin'ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Matthieu 2:20, ny 2:10 ka hatramin'ny 4:10. Matthieu 2:20, ny 2:10 ka hatramin'ny 4:10. Ho faranana ao amin'ny Episty voalohany ho an'i Jaona 4, ny 1:1 sy ny 4. Jaona voalohany 4, ny 1:1 sy ny 4. Rehefa hitsany teny izany dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ny vokatry ny fanetretena sy ny fanajana ny Tompo dia harena sy voninahitra ny fiainana. Feno tsiro sy fandrika ny
mandrao ataonareo tsinsinana dia anankiray amin'ny madinika etony azy eny azaiko aminareo fa ny anjelin'izy ireny any an-danitra dia manatrika lalandava-ndraiky izay nan-danitra satria ny tady sy hamonjy ny velona tondravan'ny zanak'olona ahoana no hevitrareo raha misy olona manana rozaty ka manina anankiray motsy hamelantsika amin'ny sivifolo eo an-tapitavoana ve izy ary ezaka hitadilaina aniny ary raha tahirana aniny kahitany tompony dia razaiko marina aminareo fa hafaliana bebe kokoa noho ny amin'ny sivifolo tsy naniny toy izany koa sitraka indrinareo izay any an-danitra izy ivery na dia ny anankiray amin'ny madinika itony azy izany ry anaka no sy fatako aminareo mba tsy hanotanareo kanefa raha misy olona manoa dia manana sotovava eo anilandray sy dia Jesosy Kristy ilay marina izy ny sotom-pandrinana mihinana ny fahotatsika ary tsy ny antsika ihany fa ny azo akoizao. Amen. dia raha anao mankalazanao ny fona izanako ray malala noho ny fitiavanao anay tao amin'i Jesosy Kristy sotrana ny nafizanao ka nanarahanao an'i Jesosy ho avitra ho anay teo amin'ny azo fijaliana ho fampiononana ny fahatezerana anay mankasitraka ray malala ary misotra ny amin'ny ampasevanao anay an'izany vaovao mahafaly izany maro ny zavatra manahirana ao amin'ny fiainanay amin'izao fotoana izao nefa ny tena vaovao mahafaly dia hoe Kristy maty afitra ho anay fampiononana fahatezeranao ta io izay fiangonanao ta io izay zanakao ivelona tahaka ny olona voavitra koa ivelona amin'ny fiadanam-po ivelona amin'ny fiadan-tsaina ivelona amin'ny fiadanam-panahy dia oka ny fanahinao masina hiaso aminay hanokatra ny fanahinay sy ny sainay atakaranay ny afatao ho anay fiangonana amin'izao andro anio izao zay vavaka izao dia toanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tena lampitsiny aloha riavana fa efa niezaka ny zatra ihany fa tena tsy hainy mpanomponareo ny mitory-teny misy aritava zany io moa zany tsy dia maninona satria folo izay atao am-piangonana zary ary manarana ity dia aloha mba mangataka ny famoram-panahina sy ny fahalemem-panahina. Matthieu toko 17. Matthieu toko 17. Matthieu 12 amin'ny anaran'i Jesosy mitandrema fandrao manao tsinitsiny na dia ny iray aza amin'ireny madinika ireny ianarana. Izay no afatry ny tompo ho antsika
antsika ny riamina. Sambatra ianao madinika, sambatra ianao madinika, samy afatra ba. Sambatra ianao madinika, nahoana? Satria miary anao manokana Jesosy. Rehefa mijery vaovao dia ireny vizany no mijery vaovao fa totran'io ihany ny feo. Dia misy kajomola mitaraina. Maro anisa ihany izy io. Taraina izy amin'ny zavatra iainana. Fahoriana zakaina amin'izao fotoana izao. Teny amin'ny fitondrana hoe mba jereo zahay e, jereo izay madinika e. Dia maheno an'izany aho. Dia hoy zahay, hoy ny fanahy masina hoe sambatra ianao madinika, sambatra ianao madinika, fa miaina ianao manokana Jesosy. Dia raha jerentsika hoe iza no atao hoe madinika zany, iza no atao madinika. Jerentsika ilay texte anankitelo moa, jerentsika foidefoy ilay texte anankitelo satria misy karazana madinika anankitelo ao amin'ny texte, ary misy karazana madinika mazava be. Ary mazava be ohatran'izany koa ny hoe fiain'ny tompo an'izany madinika zany, arak'izay lazaina teo am-piandohana. Ohabolana 12, ohabolana 12. Madinika resahana voalohany aniry amin'ny ohabolana 12 dia ny zanaka naterantsika, ny zanaka naterantsika. Hoy no ohabolana 12 andininy fahaenina, izay tena fantatsika tsara ny anaran'i Jesosy. Zaho amin'izay lalana tokony alehan'ny zaza, ka na rehefa antitra aza izy dia tsy ala amin'izany. Le madinika resany itao zaza nateraka ny kibitsika, eo madinika. Ary ahoana ny fiain'ny tompo azy, fiain'ny tompo azy ary ny alalan'ny ray aman-dreny miteraka azy dia atao didina hoe zaho amin'ny lalana tokony aleha no zaza. Ka rehefa antitra azy izy dia tsy ala amin'izany. Zaho baiko zany. Misy an'izay hoe Suzanne Wesley. Suzanne Wesley mamany Charles John Wesley. Anarana mijoalajoaza eo amin'ny sehatry ny kristianisme. Suzanne Wesley nitaiza an'i Charles John Wesley ary nanana zanaka 5 hafa tamin'ny vatany. 7 zany izany, rairay tsy ho vavolombelona izy. Ny amin'ny taizany zany, taizany madinika nytolo ho an'ny tompo rehefa ka hoe nampizarana andro zanako amin'izay lalana tokony aleha. Ady tena tamin'ny 7 nisy fotoana tena songatana, tsy tao ny ankonana ihany fa tao ny tantaran'ny kristianisme. Voalohany indrindra moa izy misy 7 litorohevitra ny fitsoroana vavolombelona mena. Flaozy izy, flao ny sitrapony ny zanakao anaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsotrake izany fa ny zaza voakely iny no mora zarina amin'izany. Flao sitrapon'ny zanakao anaraka mandrakariva ny sitrapon'Andriamanitra. Faharoa izy Suzanne Wesley ampianariny vavaka izy raha vao mahity.
aza menazy sy angatana fameo azy atrara anaovy sakrifisy fa inay sy zavatra rehetra mahasoa azy sy mampandroso azy fa efatra ozy zany misy rarao mazava laika eo ny fiaina zanakao. Fadimy misy izany misy aza faizana zaza rehefa nanota na nanoditra ka vetrany izy dia mifono sy mipelaka aza faizana izy ary azava azy hoe tsy faizana ianao satria tonga dia mifono. Fahenina félicité izy, encouragé izy, agasitrao izy rehefa nanatanteraka zavatra araka ny sitrapon'Andriamanitra ary fara avy amboary andraikitsika raikatry sy zavatra manantenanao amin'ny zanakao, mipromesa ataonao amin'ny zanakao, aza vela izy tsy tanteraka zay le izy sy ny fitsorona vavombe natao sy izany misy adiniko telo hoe filao eo amin'ny point voalohany filao ny sikapony zanakao anaraka sikapon'Andriamanitra ary faizo sy zavatra rehetra manana endrika lehibe sy le famarinana fo. Zay zany le hoe Jesosy miay manokana madinika isika ray mandray miteraka no asaina mia an'izany madinika ny tompo zany. Ozy izy le philosophe anankiray façonnons d'abord nos habitudes, façonnons d'abord nos habitudes, puis nos habitudes nous façonnons. Zay zay miombolana 22:6 nanana tsika ray aman-dreny mifassionné ny habitude any zanakitsika avy eo le habitude façonné any zanakitsika anana toerana araka n'Andriamanitra ary zava-dehibe zany amin'ny ankapobeny-javatra fa zava-dehibe zany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao satria miazakazana ny fivoaran-javatra tsy fankatoana makaiza na makaiza zao tontolo izao ary reny tsy arako mihitsy makaiza sy makaiza zany fivoarana fiainantsika zany fa rehefa hoe izany amin'alana tokony alehan'ny zaza dia tsy miala amin'izay izy ninona zavatra setray fatika ny amin'ny Matthieu sikana le teny teo hoe mitandrema fandao manao tsinitsina na dia ny iray azy amin'ireny madinika ireny any aloha teny Jesosy izy andraka le madinika tena hoe aliny Jesosy manokana eto tia mifanakaiky amin'le olona mitaraina ny journal télévision le olona tena tsara fadiranova fa raha impelazay ny angana dia azo tarina le izy le madinika amin'izany fadiranova fa miakapobe-javatra le olona mahantra, le olona tsotsotra, le olona tsy mba tia sehoseho satria tsy manana sehoseho, le olona kely fianarana le olona tsotraka dia ohatra piripiro manitry tena zany. Fa rehefa jerena koa soratra masina le hoe zaza madinika dia le olona tsy mivatravatra, le olona tsy mitombo teny fantatra, le olona araka ny itiavan'i Jesosy azy manahaka ny toetra ny zazakely, le olona miavaka la toetra hafa koa zay amin'ny fahatsoa zany madinika ao zany fahatrana koa le fahatrana ara-panary le tsy fianarana sy ny karaza dia matetika olona ataon'ny fiarahamonina akilo ozy izy Jesosy,
amin'ireny madinikely ianao le afana mety ao anatin'izany sokajy matsiary madinika zany zany vaovao mahafaha tsy ianao manokana ny tony madinika ianao manokana ny tony tianao manokana ny tony ary mampitandrina izy any sy rehetra tady any tsinitsiny anao fa inona moa le hoe mitandrina fa manao tsinitsiny tsy dia hita zany hoe divaina zavaina rehefa manao tsinitsinina dia le hoe méprisé manao tsinitsina méprisé manao tsinitsiny amin'ny fijery manao tsinitsiny amin'ny fihetsika mampalahelo ray mana rehefa mare olona miteny hoe tsy tany pastera fa raha vao olona manakatao am-piangonana dia ezaka izany atao izay namana namana fa raha vao olona mavomavo zany tsy tanony resaka amitsy zay aza manao tsinitsiny na dia ny iray azy amin'ny romadinika aza manao tsinitsiny amin'ny fiteny mandratra mahavariana ry ary tsy mampino raha tsy ray aman-dreny ny teny matetika moa madama tonga ambora pastera eto ambavaka fa vatoko tena tiany zany ny raha misy zany tena tiany zany tena hoe velona ho an'ny zana tea nampy azy izy mba ho tafika izy any fianarana vatoko izy izy tena hoe rehetra le mesany fa rehefa tonga ny antrano izy tsy maintsy mampianatra ny zana tsy mamela azy zany tonga hoe raha zany mampianatra izy fa zay misao izy zana le dada le vatoko izy izy tena tsy manana pasiensy tanja vao diso kely le zaza nefa le exercice sarotra be dia tena hoe triste tsy manana pasiensy tonga ao ampiasany tonga oatrany ny vatoko izy vao mamony varavaran-trano dia efa mirokototra ny zanako asa manao tsinitsiny na dia iray azy amin'ny romadinika zay izy asa manao tsinitsiny asa méprisé ary jesosy rehefa miteny asa tsy miteny izy aza manao tsinitsiny madinika amin'ny akapoben-javatra fa raisiny tsirairay raisiny tsirairay madinika asa manao tsinitsiny na dia ny iray azy ao zany ianao amin'ny ankono anao le avana an'io atombotsika ho any sotiava atomboka amin'ny ankono aza manao tsinitsiny ny vatana aza manao tsinitsiny ny zanaka aza manao tsinitsiny ny ray aman-dreny zay no tenentsika tany amin'ny atomana hoe sambatra ianao raha madinika satria miaino manokana Jesosy ary aminao zao ny afatra ho an'ny olona mpanao tsinitsiny ary Jesosy afaka tsy miteny fotsiny hoe aza manao tsinitsiny na dia ray azy fa mazava ny teny hoe lazaiko aminareo ny anjeliny any an-danitra mahita mandrakariva mitava miraiko zay any an-tany ianao madinikio ianao matsiary madinikio zay atao sambatra ianao raha madinika satria ambaran'i Jesosy manana anjely ianao any an-danitra fampianarana jiosy tamin'izany fotoana zany zany fa tena hoe miraisin'i Jesosy tanteraka hoe madinika dia manana anjely any an-danitra eo anatrehany tavana raha ina dikan'izany hoe eo an-tavana ray hoe anjelinao madinika io mahita miray mandrakariva ary mirainao any an-danitra mahitanao ary mirainao mahitanao dia maniraka ny anjelinao izy teny hoe nda ampahirizo io zanaka asa zay fiain'ny mpitondra fanjakananao madinika fa tsy zany tsy zava-dehibe fa ianao manana anjely any an-danitra eo amin'ny fanatrehana rainao akaiky midadanao any an-danitra mandrakariva ary mandray teny isanandro anaty fahoriana
zava-be hoe niafatry ny soratra masina hoe tena misy ireo anjely ireo tsy tokony hivavahana ireo anjely ireo tsy tokony homembonahitra tahaka an'Andriamanitra ireo anjely ireo fa tena misy. Ary zany ingeny efa nitenena mpanao salamo any amin'ny salamo 34 zay fantatsika tsara hoe ny anjely tsy momba dia mitomby manodidina izay matahotra ka mamonjy azy. Mino izany ve? Sambatra no raha madinika sambatra no raha madinika satria anatin'izany fahatseva tena madinika izany no mpahatseva ny fanamasina anao okey madinika ianao ety an-tany, madinika ianao ny fianakavianao fa manana ny jery ianao eo akaiky ianao any an-danitra ary sambatra. Ny madinika fahatelo farany dia ao amin'ny epistily soratany Jaona eo. Ny epistily soratany Jaona voalohany toko faharoa. Anaka zany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hahitanareo anaka. Io le karazana madinika fahatelo. Tsara mandrakariva ny mandeha mijery antika teny second eo amin'ile hoe anaka. Mety ny fandikany second le teny grika hoe mes petits enfants, mes petits enfants. C'est les madinika resany eto. Le zandry zanaka malalan'ny apôstôly Jaona zany le zandry kilan Jesosy zay no resany anaka. Zany zavatra zany soratako aminareo mba tsy anotanareo. Ary raha misy manoto dia manana solovava ao amin'ny ray isika dia Jesosy Kristy. Inona vaovao mahafaly? Manana solovava efa madinika. Zavatra tena manahira no fiarahamonina ihany dia niala ny tribunal tena manahira. Ary isorana ny tompo tady misy fitiava 2004 tsy tadidiko farafahelany 2005-2004 izay raha tsy diso nanangana zany hoe consultation juridique gratuite zany mba hanomezany mpitsara ato, hanomezany avokaty sy ny mpahay lalana ato hoe tolana tsy misy mitoerana ny avokaty tanàna any akory izy fa zao position du problème azo mitolana azo saraina amina. Vaovao mahafaly eto dia hoe raha misy manota dia manana solovava ny ray isika zanaka. Ina ny tena dikan'izany. Mampiatrehitra izay ny vaovao mahafaly. Ny raintsika dia masina. Ny raintsika dia tanteraka. Ary satria tanteraka izy riavana, satria izy parfait, dia tiany koa ianao zana no parfait. Zava-be zany. Izy le mpitoro-teny anankiray hoe tiany ianao ho parfait amin'ny perfection absolue. Fa zao mafitiavana azy. Tiany ianao ho tanteraka, tiany ianao ho masina satria masina izy. Fatany tsara nefa ny nevinao, fatany fa vovoka nevinao. Dia malaky lavo ianao. Iny vaovao mahafaly. Ozy izy ny apôstôly Jaona hoe raha misy manota dia manana solovava ao amin'ny ray isika. Raha misy manota, vao manota ianao tonga avy any Jesosy eo akaikinao. Tsotra misolovava ety an-tany tantanao any tsara aloha namono ianao sa tsy namono. Rehefa tsy namono ianao dia tsy namono. Le olona zany efa tsy nangalatra ianao dia tsy nangalatra. Fa raha nangalatra ianao raha namono ianao tiako ho fantatra azoko mialo anao hoe zao ny elovana anao mba tsy hampangana anao zany. Fa hainy Jesosy zany hainy Jesosy. Raha vao manota isika tonga izy solovava tena
nanao tena tsy tany problema nanao tena fa za solovavanao mangataka aminao iaika mangataka aminao iaika raisa ary mangataka aminao afaho amin'izany heliko zany samy solovava tonga iarana matinyny tonga ary efa avy ny devoliam-paka io pastera io dekôna io zao avy ny devoliam-paka dia teny jesosy afitra amin'ny helikao notany io efa teo contre teo azy zany vaovao mahafana zany vaovao tsy manambara rehefa avy ny devoliam-paka teny amin'ny devoly jesosy efa nayo avy ny devoliam-paka fonany ray ary miarontsika ionatreny ray jesosy zany sika madinika zany sika zany zanaka malalany apôstôly Jaona zany sika zanaka Andriamanitra raintsika mazava le afatra noary sambatrenao madinika eno zanaky ny rainao sy ny renao sambatrenao madinika ahirikiriky ny fiarahamonina ka manetry tena na manetry tena satra sambatrenao zany zanaky ny apôstôly Jaona sambatrenao zanaky ny rainao fa miara anao manokana Jesosy manao fahasoavanto. Amen. Iarivavaka sika ry amana Andriamanitra rainay eo tsapanay mandrakariva zany hoe fitiavanao anay tsirairay avy zany tanteraka ho anay tao amin'i Jesosy Kristy zany ary manokatra lalam-pahasambarana ho anao izay ianao ho teny ety an-tany izahay ankehitriny tompo malalo dia nampatsiahivinao anay tamin'ny alalan'izany teninao zany ny fahasambarana santarinay sy anjaranay dia mety an-tany ianao ilay Andriamanitra rainay no miaro anay ao anatin'ny izay endrika fanaovana tsinitsinina anay eo amin'ny fiainana ianao ilay Andriamanitra rainay no mijoro fiarovana ho anay tsirairay avy misaotra Andriamanitra fa ny anjelinao nomenao tsirairay avy hitobo manodidina anay tsirairay avy ary ankehitriny koa dia tsaronay fa ianao ilay Andriamanitra tsy dia tianay dia mamonjy ianao miantra izay olona mihetra eo anatrianao ka tena mitady ianao fatratra ary manao ho Andriamanitra ho tombony fiainana Andriamanitra rainay ianao ilay Andriamanitra inonay no any antenainay ilay manana anananay antoka ho mpiaro anay ho mpisolo vavanay amin'ny andronay rehetra ao anaty tsy miady izay tsy maintsy atrianay eto anivon'izao tontolo izao ty tompo malalo ianao nefa dia mankaharahota sitrakao izay mbola hitoeranay ao anatin'izay endriky ny fiziriziriny mbola ao anatinay ao te hanana zany antoka ao aminao zany izay tompo ary te hisantatra sahady ny fahasambaranao aminao
koa ianao tompo malalo no angatanay amonjy anay tsiraray avy. Hanafaka ihany koa izay mety endrim-pahazarana fanaovana tsinotsinona mbola anananay ihany koa eo amin'ny fiainanay, ifonanay na nataonay tamin'ny fihetsika izany, nataonay tamin'ny asa, nataonay tamin'ny teninay. Ry Andriamanitra be famindrampo, ianao no akandeha amonjy anay. Misaotra ihany koa izay ny amin'ny azonay manantona anao ankehitriny, satria ianao ilay Andriamanitra te hamonjy anay ary te hanarina indray ny fiainanay. Manana niza moa izay Tompo fa ianao rehetra ihany no any anteranay. Koa ankehitriny Tompo malalo, mibebaka eo anatrianao izay, te hiverina eo anatrianao izay satria miaiky tokoa fa ianao izay te mitoetra ao anatin'ny mitorotoronina tao anatin'ny mofo anay. Koa amin'irao fo izay Tompo malalo, ary ankehitriny izay dia manantena an'i Jesosy Kristy ilay zanaka malalanao Andriamanitra mba hamonjy anay tsiraray avy. Koa ianao Tompo malalo no angatanay, anadio anay, anaisitra izay tena niota tsy anatinay ary anasanay mba tsy ho pelipelonota intsony ny lalanay tsiraray avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana ny varakay. Amen. Andesika riavana hitsangana andray ny teny soa mahafaly izay omeny Tompo atsika indray anio. Fa otrokatra masina, miverena dia hiverina aminao koa aho, fa indro izao mandevina ny fahotanao tahaka ny fandevina ny zavona. Ary raha misy manoto dia manana solovao amin'ray isika, dia Jesosy Kristy ilay marina, ary izy no avitra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny amintsika ihany fa noho ny amin'izao koa. Amen. Dia arsika riavana iaraka anaiky sy anambarany fontsika eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanekempinoana apostolika. Indron'Andriamanitra Kristo, fanaonatra sy ny tany ary milona Jesosy Kristy zanaray tokanatontsika, izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka narivezy, mizara manapaka-pojivata, nombona tamin'ny asizariana, mbadika nandeha, nidina tamin'ny fiainantsika, nitsangana tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo an-tavan'Andriamanitra Kristo, ary any avy tsara ny vera sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina maneha an'izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fisanganan'ny tena amin'ny maty, ary fiainana mandrakizay. Amen. Aritra hitsanga isika riavana marina izao fotoana izao, ny hira enina sy dimanjato ny andiny voalohany mialohan'ny tsodrano atao indray aman-dreny mitandrina, ny andiny faharoa aorian'ny tsodrano. Oh
tanteraka aminareo any hitsotra ny tonono amin'ny anaran'ny tompontsika, mitay anao ny tompo ka miaro anao, mampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo ka mamindra fo aminao, manandratra ny tavany aminao ny tompo ka manome fiadanana. Amen. Petraka ny fiangonana miara-mivavaka aman'itsika rehefa mbola mankasitraka an'Andriamanitra no ny fahasoavantsika. Ho an'Andriamanitra velona irery anie ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka